Idiran'ny fampihavanana izao, efa maro teto mpanao politika miasa ndraiky nefa tsy nandeha zahay. Nandinika sy nieritreritra zahay satria zay Tangalamena tsy mahantra politika. Anatin'ny resaka sorabatsika malagasy. Satria niantso RPM, niantso PM, niantso rehetra io, tsy nandeha zahay satria zahay tokony nandeha fa tsy izy. Ary miantso koa za teto, ary eto nangataka tamin'ny rehetra io, na misy milaza mahay hoe mpihavanana eto Madagasikara na manana diplôme, vonona za président national Tangalamena hagnano débat aminazy. Faharoa, ny Tangalamena tsy mpanompo sampy fa mitana sy toavina fo malagasy ary fihavanana. Zahay Tangalamena dia miara-miasa mpitondra fanjakana. Na iza na iza mpitondra eo, iarahanay miasa. Ary zay koa dia tsy mahandry politika ilay Tangalamena. Ny antony voalohany dia izao, satria na nandinika sy nieritreritra isika tany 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 dia tsy misy tafavoaka misy ny mpahandry politika eo am-pihavanana izany fa zahay Tangalamena tompony satria ny eran'i Madagasikara amin'ny resaka fampihavanana. Nareo teto nametraka fanontaniana hoe ino moa soa ataonareo amin'ity carrière ity, zahay mahita fijalian'ny vahoaka malagasy, izany nahatonga anay hoe andao isika Miankina hisangana amin'izay aty fampihavanana ity satria ny tena mijaly ny vahoaka satria mampiady ny vahoaka ny eny ambanivolo dia mpagnano politika io mampiady ny vahoaka any ambanivolo tsy misy hiady eto na tsy misy avy mpagnano politika fa tonga zany fa izay tangalamena dia te teny eto Madagasikara amin'ity resaka fampihavanana ity tsy moa mbola voalohany ataontsika ty fa zahay dia vonona zay hampihavanana ny Malagasy sy vahoaka. Ny fananganana ny andrasana iny amin'izany dia hoe ny asa ny asan'ny tangalamena rehetra zay zany avy any Sovarika satria ataony andohan'ny fihavanana voalohany teto Madagasikara tota ny Sovarika ampanovelana ny Sovarika na ny andohan'ny fihavanana dia rehefa vita ny taona ihany dia miasa ny tangalamena rehetra zay avondronay eo Mahamasina sy Vakivolo. Zahay mampihavan'ireo ireo olona rehetra zany sy ny foko 18, foko ambony teto zany isy ny foko ambony tany sy isy olomarina. Zahay koa aloha na dia nagnano lany Ravalomanana dia vonona zahay hamela heloka anazy nefa tsy avelanay hiafa mena fotsiny izy fa tsy misy hoe izao ataony eto Madagasikara satria izy no Tonga zany zany an dia amy eo amin'ny lehibe moa zay zany an dia mbola ho any amin'ny Sovarika tany androany dia avy eo zay an efa vita zay an dia amin'ny 15 décembre zay an dia tonga eto daholo zay an fa manana zany.